Zava-dehibe ny fisiana fivoriana tahaka ireny fivoriana lehibe raha teo moa ny fivorian'ny parlementa avy amin'ny tany amin'ny teny frantsay nafahan'ireo mpizahika ny fampizaratraika efa ny fampizaran'ny fahaizamanaony izay dimy andro ny siny etsika izay. Fitoenana fan'ny parlementa avy amin'ny tany amin'ny teny frantsay ny fampizaratraika efa ny fivorian'ny faharoa ny vapolo ny totosaina teto Madagasikara. Sehatra samihafa toy ny politika, fiarovana ny tontolo iainana ary ny fandrafetana lalàna samihafa na ahafahana mifampiresaka araka nambaran'ny solombavam-bahoaka Mohamad Ahmad. Ilaina ny fiarahana amin'ireny a ohatran'ny hoe vondrona ohatran'ireny zany, na hoe francophonie io na vondrona hafa zay tsy heferina zany. Ilaina satria raha misy zavatra miseho zany amin'ny firenena iray a afaka manampy izy, afaka mifandinika izy, afaka mitady vahaolana zany ho any ilay firenena iray namana zany, zany hoe ao anatin'ny vondrona misy azy. Zay aloha zava-dehibe ohatra navoantsika tamin'ny crise ireny zany a tamin'ny 2009 misy any zany fandraisana andraikitra nataony francophonie tamin'ireny, satria antsika ao anatin'ny zany vondrona zany, mpikambana ao anatin'izany vondrona zany. Kanto ohatra voalaza zany hoe inona ny tena asan'ny antenimieram-pirenena sy ireo parlementaire, zany hoe olom-boafidy zany ao amin'ny parlementa. Io zany raha mahafantatra fa voafidy ireny olona ireny, zany hoe ny tenanay zany voafidy ary afaka miteny amin'ny anaran'ny vahoaka amin'izay firenena naviany zany, zany hoe ny tena hoe misolo vava maro amin'ilay vahoaka. Ho avy zany ty COP 22 zay atao amin'ny firenena iray koa zany a miteny frantsay de tsy zany fa Maroc zany a midika zany fa mientana zany miara-mientana daholo zany pays francophonie. Ny farany androany fivorian'ny faharoa amby efapolo ny parlementa avy amin'ny tany miteny frantsay izay naharitra dimy andro. Parlementaira telonjato avy amin'ny firenena ao anatin'ny vondrony tamin'ny miteny frantsay no mandray anjara ao anatin'ity fivorian'ny faharoa amby efapolo ny APFIT izay natao eto Madagasikara.